Simoji manolotra anao ny logité. Vao shampoing no manolotra anao ny logité. Ma tsiro ery nahandro na tsy navovotsira Tata Salt. Tata Salt manolotra anao ny logité. Spaghetti El Maleka, le spaghetti de la fiesta. Logité, la camionel Maleka. Miarava tsika rehetra amin'izao talata fahatelo ny volana jona izao tonga soa tao anatin'ny logité. Ary dia manasa anao mpanajana izay tsy saraka aminay hiatra amin'ny fiafaran'ny logité. Hatramin'ny valora sasany fotoanantsika ho an'ny androany ao anatin'ny tapany faharoa isika dia andray ny sœur Baoli ao anatin'izay tapany faharoa izay fa ny tapany voalohany kosa andalo jerentsika ny lohateny vaovao. Nanao fitokonana indray androany mpianatry ny PNS tonga teny an-toerana ny Emoreg isakana izay mety ho farapefy. Voarara ary mahavoasazy ny fivarotana sy fanapoana tsipopoka hoy ny prefekturan'ny polisy eto Antananarivo. Betsaka ireo solombavim-bahoaka mihevitra fa mitavozavoza ny fandraisan'ny governemanta ny andraikiny amin'ny tsy fandriam-pahalemana any Antsimo. Totosa io maraina io ny fifamindram-pahefana teo amin'ny talet jeneraly ny polisy pirenena vaovao sy ny talet jeneraly teo aloha. Atombontsika amin'ireny aktu ireny ary ity tapany voalohany amin'ny logité ity. Nanao fitokonana indray androany ireo mpianatra avy ao amin'ny ENS fitokonana izay ho fitakina ny hamerenana amin'ireo mpianatra ny trano izay nampiasainy ny ministeran'ny fanatanjahantena tonga teny antoerany teny Ampefiloha izay nanatanterana ny fihetsiketsehana ny avy ao amin'ny Emoreg sy izay nefa ny fifandona teo amin'ny Rotota na dia nisy aza ny fiantsiana samihafa. Ny solombavim-bahoaka mihevitra fa mitavozavoza ny fitondram-panjakana amin'ny zava-misy any Antsimo. Hevitra mampiverindalana ny firenena nefa ny fanaisorana ny fitokisan'ny solombavim-bahoaka amin'ny governemanta na ilay antsoina hoe motion de censure raha ny nambara ny filoham-pirenena miandrandra fampandrosoan'i Madagasikara ary efa miasa amin'izany ny governemanta na dia vao fotoana fohy aza no nandraisan'izy ireo ny asany raha ny fanazavan'ny filoha ka tsy fotoana ny fampiantoana azy ireo amin'ny asany izao arantsika ny fanampanazavana. Mbola vao herinandro vitsivitsy, mbola ny volana ary mbola tsy pluriel angamba le izy a amin'ny teny frantsay, alao hiasa le governemanta zay ke le mahavoa e. Mbola tsy navelanao ny asa akory le olona de efa hoe misy tsy mety ny ataony. Le miteny hoe tsy mety reny a izy indrindra ny tokony ampiseho inona moa le nataony a, tokony hiaraka hiasa hiaraka hifanampy a anao an'izany zavatra izany ka ho za hoe samy manana fijery moa ny olona rehetrarehetra fa izao isika vahoaka fantatro ny vahoaka malagasy a fa te hiroso amin'ny fampandrosoana tsy voareborebony zany hevitra maketsy sy makeroa mampiverindalana zany a fa tsika efa miroso amin'ny fampandrosoana. Ny filoham-pirenena ihany koa no nanome fanampim-panazavana sy nanao hevitra mikasika ny fahatratrarana n'ireo hazo sarobidy tany ivelan'ny Madagasikara.
Tandri ni fahatrara ny ireo azarobidy tany ivelany teo dia nanambara tokoa ny filoham-pirenena fa tsy vao izao no nisy ny fandranona antsokosoko ireo azarobidy ireo na izany aza nefa dia efa mandray ny andraikiny ny fitondram-panjakana raha nambarany hatrany ankoatra izay dia isy atoato ny fampiarana soro-dalana momba ny fampandrosoana izay mitsinjo ny tontolo iainana. Tsy maintsy averina eto Madagasikara ireny azo sarobidy tratra ny ivelany ireny tahaka ny tany Kenya sy Sri Lanka raha ny nambarany filoham-pirenena hery Rajaonary Mampianina androany. 20 ireo container tratra ny Kenya sy Sri Lanka ireo ary mbola mitohy ny ady atao amin'ny ho fanondranana azo sarobidy io. Na efa tafavoaka ny faritany Madagasikara azy ireny azo ireny dia tsy maintsy arahana raha ny fanazavany. Tsy anjaran'ny fitondram-panjakana irery anefa no miady amin'ny fanondranana azo sarobidy fa ny olom-pirenena tsirairay ny tokony andray izay andraikitra tandrify azy avy mba hahafahana misakana dia neto an-toerana ireny arena ireny tsy miala eto Madagasikara. Ny ataontsika ny edina dia hoe ny tsy hainganan'ilay izy a amin'izay zany dia efa eto izy misy ny tratra eto a misy ny tratra eto. Izay zavatra izay a no fiatanantsika rehetra ho amin'ny fampandrosoana. Fototry ny fampandrosoana tontolo iainana ka ilaina ny fitandroana azy tsy ho simba. Manatanteraka atrikasa momba ny fampandrosoana mitsinjo ny tontolo iainana ny Banky Afrikana ho amin'ny fampandrosoana miaraka amin'ireo mpisehatra rehetra mpiara-mombonantoka aminy eto Madagasikara. Isy ny soro-dalana hivoaka amin'ity atrikasa ity hamaritana ireo asa rehetra ho tanterahana amin'izany. Ny ataontsika hoe mety ho avantage ity atelier ity dia samyna maritra daholo ilay olona hoe hametraka feu de route rehefa vita dia ny fanaramaso an'izay hoe voafaritra mazava tsara ny anjarany tsirairay ao anatin'ilay feu de route a dia misy fanaraha-maso fa tsy vola olanina fotsiny amin'ny fanakalozakevitra fefanakalozakevitra lesy. Tonga nanokatra ity atrikasa momba ny fampandrosoana mitsinjo ny tontolo iainana ity ny filoham-pirenena hery Rajaonary Mampianina. Fa vola 5.7 tapitrisa euro kosa no natokany vondrona eropeana amatsiana ireo fandaharanasa izay fanatsarana sy fanarenana ny fiainan'ny malagasy. Nomarin'ny masoivin'ny vondrona eropeana izay miasa eto amintsika Leonidas Tezapsidis fa tokony ho voafaritra mazava ny ampiasana io lela vola io mba hisy ny fampandrosoana maharitra eto amin'ny firenena. Izany moa dia nambarany nandritra ny fihaonany tamin'ny ministry ny mponina androany. Fandaharan'asa maro entina nampiana an'i Madagasikara no hovatsian'ny vondrona eropeana vola mitentina 5.7 tapitrisa euro izay vinavinaina hanomboka ny farany ity taona ity ary haritra mandritra ny 7 taona. Ny volana oktobra ho avy izao kosa vao hivoaka io tetibola io raha ny nambarany masoevon'ny vondrona eropeana andriamatoa Leonidas Tezapsidis eto amintsika. Mila fantatra mazava ary tokony ho voafaritra avokoa mantsy ny ampiasan'io vola io ho ihany ity farany. Eo ihany koa ny fahaiza-mitantana ny fanampiana avy amin'ireo mpamatsy vola tahaka izao mba hisiny ny fampandrosoana maharitra eto Madagasikara ka mba tsy ho isan'ireo firenena miankin-doha amin'ny any ivelany intsony isika fa mba aleo tena amin'izay. Il faut pas dépendre trop aux étrangers, aux bailleurs de fonds, il faut toujours essayer d'avoir à terme moins de dépendance. Le monde est indépendant, est interdépendant, c'est vrai, c'est clair. Madagascar a besoin d'une aide, mais n'a pas et ne doit pas être un mendiant. Nandritra ny fihaonana ity masoevon'ny vondrona eropeana ity tamin'ny ministry ny mponina Itolakandro io moa no nilazany ministra fa na tsy mifandraika amin'ny vantana amin'ny andraikitra sahany ministeran'ny mponina azy ireo tetikasan'ny vondrona eropeana ireo dia miantefa amin'ny lafim-piainan'ny malagasy manerana nosy kosa izany fanampiana izany. Mariana fa isan'ireo vatsiany vondrona eropeana vola ihany koa ireo mpisehatra tsy miankina amin'ny fanjakana. Ny fanaraka izay eto hoe amin'ny tapatapaka ny volana jona ho avy izao a misy soni atao contrat fito a mikasika an'ireo acteur non étatique izay nahazo famatsim-bola avy amin'ny vondrona eropeana. Izany hoe tsy fanjakana ny mahazo an'ilay famatsim-bola fa ivelan'ny fanjakana non étatique azy. Ankoatra io dia isan'ny mahazo famatsim-bola matanjaka avy amin'ny vondrona eropeana ihany koa ny mikasika ny zon'olombelona sy ny fiahiana ara-tsakafo ary ny sehatry ny fahasalamana. Eo ihany koa ny fanisana mponina eto Madagasikara izay hovatsian'izy ireo 5 euro izay atao atoato iarahana amin'ny vondrona eropeana ary ny UNFPA. Fa maro ireo orinasa tsy miankina izay vonona ny ara-iasa amin'ny fanjakana malagasy
eo misy atri ny asa vaventy fandraisana antanana sy fanamorana ny tena andrasan'ireo orinasa ireo amin'ny fanatanterana ny tanjona ny fampandrosoana ny firenena. Tonga nitsidika ny hetsika androany izay natokana ho an'ny asa vaventy ny ministra Roland Ratsiraka. Dia apetraka hay tsara hoe laharam-pahamena dia mivahoaka malagasy dia ny orinasa rehetra izay ny manome asa sy manome arena ho an'ny malagasy izany laharam-pahamena. Fa tonga eto izay a maneho an'izany a dia ohatrany hoe amin'olona sasany hoe efa niverimberina teto ka io tsy olana mihitsy io satria anatin'ilay asa mihitsy miaino anazy. Dia teo zao nahino zavatra maromaro aho misy anankiray zao teo a mamoaka hoe ty teknika vaovao a amin'ny fanamboaran-dalana izay orinasa anankiray de nanaovana interview misy tamin'ny standony teo. Misy olo anankiray hoe zay ozy izy tianao batiment marobe kanefany a ohatrany mbola misy sakatsakana amin'ny lafiny ohatra hoe ny TVA tsy rembourse ny fanjakana tsara, ny TVA tsy rembourse ny fanjakana tsara, ny revenu propre de l'état tsy voapaye. De iny zany a karazana andraikitra fanjakana tsy vita amin'ny fanjakana. De zao zany hitondra an'izany any amin'ny conseil de gouvernement hoe tsy maintsy miaro an'izay sehatra ataontsika hoe laminasa mba fitezan'ny zavatra rehetra. Fa tany tao masina indray kosa ny ministra dia nanolotra fanomezana entina hanamboarana indrindra ny lise any an-toerana tamin'ny anarany manokana no nolazainy fananaovany amin'izao fanomezana izao. Na dia tsy misanona ny fampianarana aza ny andraikitra sanyny andriamatora Roland Ratsiraka dia mametraka hatrany ho laharam-pahamena ny fianarany tanora ny tenany. Amin'ny anarany manokana sy Ramatovady no nanolorany fanitso miisa 70 amin'ny 60 ilayny lise Jacques Rabe Mananjara. Anamboarana ny tafo izay hita fa tena rotika tanteraka. Nanolotra vary ho an'ny mpampianatra firama ihany koa ny tenany. Dia madamo kosa ny mpianatra tato hoe matetika rehefa vorana dia tsy afaka mianatra ilay mpianatra voatery mijanona amin'ny fianarana. Mampalahelona izany voranandro avy dia voatery mijanona ilay mpianatra dia efa mifampiresaka izay sy ministre ny éducation nationale dia resaka tamin'ny vato zao hoe vaagnano don zany fanomezana ho amin'nyse igny zany ny taolna eo amin'ny 20 enimpolo amin'ny zato ilay taolna tadiavina antony a dia mivanany sasany zany mba efa tonga eto laharam-pahamena aminany fianarany tandora ary maro amin'izy ireo a mety hivoaka ingénieur na hoe magnano asa izay ambany fahefako dia vonona za agnampiny tanora anosika anazy izao ny baka ary efa mahazo baka amin'ny sasany dia ho an'izay mahazo lasoa hoe ohatra hoe atao isantaona regny amin'ny zavatra ihany koa. Velom-pisaorana niezaka nataony andriamatora Roland Ratsiraka sy Ramatovadiny ireo mpampianatra sy ireo mpianatra ato amin'ny lise Jacques Rabe Mananjara. Izay aloha faly satria atsay zany lise zany mijaly satria indrindra fa ty batiment mabetibety zany mitete zany mila soloagna taolna zany dikan'izay zany tonga ministre na de tsy eo moa zany ministre ny fampianarana fa magnantegna zay fa ministre ny travaux publique tonga eto zany hitondra vaaolagna zany izy koa moa zany efa nagnome taolna ndraiky vary ho an'ny mpampianatra frama zany de magnantegna koa zany zay am'le olagna akato mikasika an'le vola very zany magnantegna zay fa hita solution zany zany le afaly amponay zany de mbola mangataka koa zany zay satria mbola misy sala marobe ankoatrany ty batiment maventibety mbola misy sala reo tableau bon simba de tableau efa tsy manjary sasany de tsisy jiro de mba ankoatran'izay zany mangataka zay mba ampigna koa e. Ny tany mahajanga indray kosa taorin' ilay fanampizinana ara-tsakafo izay tsy aivina fa nahafatesana olona telo tany an-toerana dia nanome fanazavana sy valiteny ho an'ny vahoaka ny avy eo amin'ny BMH izay tantely tantely fandriamana zafy nyirina. Raim-pianakaviana iray sy ny zanany indray no maty omaly ala teto Mahajanga vokatry ny fihinanana sakafo misy poizina. Raha ny nambara dia ny fangarona atao solona sira tamin'ny loka tao an-tranon'izy ireo no niteraka io aretina io. Io fangaro io izay notsimponiny ilay raim-pianakaviana teny amin'ny fitoera fanaripako ka tsy mbola fantatra mazava hoe inona hatramin'izao. Dia nambarandre fa nambarany tsy hay ino raha ho amindre tsy hay ka baka anay tsy vaky fangaro ino perimorongo fa tsy ela sira iny nataondry nataony iery kabaka io satria ivady io zany ko fandokondre tsaiky re tsy ambelany mandoko fa izy foana mahita raha fako any izy de fa i foana
Enina mianaka izy ireo no iray trano monina eny amin'iny faritry ny antany malandy avaratra iny. Ny renim-pianakaviana irery ihany no tsininina tamin'ny loka ilazaina. Tatak'izay ny fampatsahivana ny zava-nitranga omaly tamin'ny alahady ny marimarina kokoa fa nivaliteny ny avy ao amin'ny BMH ndray kosa no hoenontsika sy fanampana zavana. Vao marina tsara araka ny voalaza ny mpitsabo atao amin'ny BMH eto Mahajanga fa fanompoizinana ara-tsakafo no nahafaty an'izy mianaka izay monina teny amin'ny faritry ny antany malandy avaratra iny. Raha ny fanadidiana lalina izay nataon'izy ireo dia ny fihinanan'ilay fianakaviana drakaka efa simba nariana teny amin'ny fanariam-pako no tena nahatonga ny loza. Voalohany indrindra aloha ny rehefa nijerytany moa zany zay ny maraina tanoina sasany ny antsony ireo tany amin'ny tany androva tany amin'ny CHU Bezaka dia ilizy moa zany confirmé fa hoe empoisonné ilay olona ohatra ny hoe intoxication alimentaire zany. Fa le izy zany zavatra involontaire tsy hoe fanahinina tsy hoe suicide fa olona ireo zany mbola ohatrany olona mpitsindroka zany a dia nahita zavatra sakafo mitiny hoanina izy dia nalainy dia rehefa nanontaniana moa lekizivavy anankiray mbola tsy maty tsy haiko na ahoana ny tany amin'izao dia nilaza hoe tsy vakisy felomorongo tao amin'ny urgence io zay no hoaniny misy izy. Dia tany ampidatri indray nisy koa nama nisy koa zany mbola ma victime koa tao dia rehefa tonga tany ndray zany jery a dia niresaka tamin'ilay mpitsabo tao a dia avy eo nanao ny fanadiadiana dia nisy ndray zany afaka ny confirme fa hoe Ramatoa ilay vadin'ilay Ragnamaty nakadrakaka tany akaiky ny Madagomposta tany dia iny zany ohatrany hoe nataony tsongonovitra araka n'ilay fitantaran'ilay olona zay nanontaninay dia nafangaro tamin'ilay tsy vakisy felomorongo dia zay moa zany nitarika n'ilay fahafatesana ka probablement zany aminay alohany zany a dia le drakaka ty no source an'ilay décès cause de décès drakaka efa mety hoe fa simba zany izy io nefa mbola nohanina ihany. Atreto raha io fanazavana io dia tsy mitovy ny fomba fijeriny eto amin'ny BMH sy ny ministeran-jono eto an-toerana ny amin'ny antony ny poirany ny loza. Ity farany mantsy izay nilaza fa karazana sira natao tao anaty laoka no tena fototra. Iverina kely eto Antananarivo sika amin'izao akatoky ny fetim-pirenena izao dia efa re etserosa ady ny tsipopoka. Voarary ary mahavoasazy ny fivarotana sy ny fanapohana tsipopoka mandritra ity volana jiona ity hoy ny fitandrona ny fandriam-pahalemana sy ny filaminana araka ny filazana avy amin'ny prefektura ny polisy eto Antananarivo. Isan'ny manamarika ny volana jiona toy izao ny fetin'ny fahaleovantena arak'izany dia efa mihamahazovana sy kelikely eny an-tsena eny ny fivarotana tsipopoka. Misy amin'izy ireny ary no amidy atsinjarany ka manomboka amin'ny ariary zato no miakatra no hamarotana ny singany iray. Misy ihany koa no amidy amin'ny pake kely izay manomboka amin'ny dimanjato sy roa arivo ariary. Etsy andanin'izay nefa dia voalaza fa mahavoasazy ny fivarotana sy ny fanapohana ireny tsipopoka ireny indrindra amin'ny toerana be olona mifamezivezy araka ny didim-pitondrana navoaka ny prefekturan'ny polisy eto Antananarivo. Didim-pitondrana izay nivoaka tamin'ny 30 Mei 2020 sy 2 arivo. Isan'ny antony andraisan'ny fepetrio ny fitandrona ny fandriam-pahalemana sy ny filaminana. Fantatritsika tsara fa ny manao an'irenyle ombartisanaly ireny ny tena zava-dozy. Lasa mitatra amin'ireny zany le izy ka izay ny tena mitandrona andrarana anazy ny fanapohana an'ireny tsipopoka ireny amin'ny toerana ny an-dalambe sy amin'ny toerana ivorian'olona. Ny ankizy no voasarika hividy ireny tsipopoka ireny amin'ny ankapobeny saingy mety ampidy 12 izy ireny raha tsy voatandrona noho izany dia manentana ny ray aman-dreny ihany koa ny prefekturan'ny polisy n'Antananarivo mba tsy hamelany zana ilalao ireny tsipopoka ireny. Marina izy ireny fa atao hoe kilalao an'ankizy taloha fa lasa nampiasaina zany amin'ny fanakorotanina filaminana. Misy olona zao ohatra tsy matanty an'ireny a mety ho taitra izy a misy fotoana mihitsy misy olona bevoaka mipoka le tsipopoka teo akaikiny a dia tena tonga dia safika izy dia tena tsy niverina tsony ny aina. Araka ny fanazavana azo avy amin'ny prefektura ny polisy eto Antananarivo ihany moa dia hoezahana ho aparitaka amin'ny fokontany rehetra eto an-drenivohitra ny taratasy fomba fantarana ny daholobe ny amin'izay tsy tokony hivarotana sy anapohana tsipopoka izay mandritra ity volana jiona ity.
Eu am zis că nici filamina nu este atâni. Apia cire o tânzu na izai na petre kini ministri ni filamina na anatin am ni ad am ni asanziula si ni fan panarana fti pipezan arintinja ni ad si am ni kulkul si nu la rapa mi antale general polis pirene na vau izai vau nu tenje ni filagefti ni ministri tam ni faragem vropul ni vula na mela sa teu tutu sa iumara inu ni fifam japa ifan te om ni rota le general te walu si angechin. Ni contrôleur général de police Andrea Mampion Jean Roland nous soutient nani contrôleur général de police Rakoudna Tsima Désiré Johnson ni Andrek Chamatale général ni police Pyrénées Naritini dimtona no nandrindra ni asan'ny repolisy ni tale generaly teo aloha tao anatin'ny krizy indrindra no ni andreketana izany asa izany nanambara ny contrôleur général de police Rakoudratsima Désiré Johnson fa na dia nisy aza ny tanjona izay tsitratra ny fampalarahana ny fitsipi-pifehezana satria tsy nisy mihitsy ny fikiomina teo anivon'ny polisy pirenena tao anatin'ny dimtona izay ary koa tafapetraka tamin'ny taona 1940 ny vina taona famendrehina. Hampiatra ireo tanjona izay napetraky ny ministry ny filaminana anatiny amin'ny ady sy amin'ny asandiola ny fampanarana ny fitsipi-pifehezana ary indrindra ny ady amin'ny kolikoly no laharam-pahamehan'ny tele general ny polisy pirenena vaovao ny contrôleur général Andrea Mampionina Jean Roland. Toizana zay rehetra tsara teo aloha de toizana daholo fa toy moa raha tena marina de nisy mihitsy sanandro sanandro a manerana ny faritra rehetra eto an-drenivohitra sady misy olana kely foana moa de mety hoe tsy araka isanandro tsy araka ny quartier rehetra vita amin'ny patrouille daholo fa misy foana la patrouille a raha farafahakely ny any amin'ny 70% ny ville misy patrouille mandalo isanandro mety manana io de tsy ampy foana io saingy tsy misakana anay tsy anao ny asa zany ka tsy maintsy mandeha le fanatanterahana ny asa miainga avy am'le eompelatananao anao anatanterahana ny asa fa tsy andro fanafiana foana vao anatanteraky ny asa fa azo atao fa ny asa lazavonareo zany anisan'ny asa andavanandro azo tanterahana tsara zany a fanampiana ilaina ihany saingy tsy miakina fanampiana koa reo fanatanterahana ny asa. Maro andraikitra izay hosahan'ny tale general polisy pirenena vaovao isan'ireo raharaha mafana amin'izao ny forongatry ny asa ratsy amin'ny faritra atsimo efa vonona ny handray fepetra amin'izany ireo polisy izay miara-miasa amin'ny vahoaka sy ny mpitandro filaminana hafa tsy adina koa nefa ny asa izay sahanina eny amin'ny tanàn-dehibe. Ny tombo telo indray kosa ny zotra filamatra ho an'ny eto Antananarivo dia ny zotra 8% ny zotra 15% ankoatra izany koa ny zotra 15% samy enakatso avokoa moa no toeram-piantsonan'ireo zotra ireo. Ny fandrindrana sehatra fitaterana amin'ny ankapobeny eto Antananarivo rehetra mihitsy no tanjona amin'ny fametrahana zotra filamatra tahaka izao. Voalohany amin'izany ny soroana ny gaboraraka sy ny tsy fanarahan-dalàna izay ataon'ireo mpitatitra sasany amin'ireo zotra be mpampiasa indrindra. Marina fa nasiam-panamboarana avokoa ny toeram-piantsonan'ireto zotra filamatra vaovao ireto ny toeram-piatona izay ahitana toerana manokana azon'ny mpandeha hipetrapetrahana misavalo, eo ihany koa ny lalana natokana ho an'ny mpandeha. Izao no tontosa dia vokatry ny fiara-miasa teo amin'ny tanàna Antananarivo sy ny Ile de France. Ho fiatrehana sy fanomanana ny fetin'ny pentecosta sy ny fetin'ny ray indray kosa dia hisokatra manomboka rahampitso ny hetsika bazarsika etsy amin'ny lapan'ny fanatanjahantena Mahamasina. Trano eva misy 50 no andray anjara mandritra izany ary ankoatra ireo kojakoja fampiasa andavanandro sy ny fitafy dia hisy tolotra manokana ihany koa mandritry ny hetsika. Raha mitondra fatapera iray mantsy dia ahazo fatapera adresy iray amin'ny vidiny 2,000 sy 1,000 ariary. Marina ihany koa fa ahitana sigara elektrika ihany koa mandritry ny hetsika entina nampiana ireo rehetra izay manam-paniriana hiala amin'ny sigara. Aritra 5 andro ny hetsika ka ny alahado avy izao izany vao hifarana. Ihany koa no hoentsika mijery ireo vaovao any ivelany. Tsy misy avatsy telo ireo kandida miatrika ny fifidianana filoham-pirenena izay atao an'ny siry fifidianana izay natao androany ary isan'ireo ao anaty lisitra i Bashar al-Assad izay efa teo amin'ny fitondrana tanatin'ny 70 taona toerana sasantsasany tany siriany no nanatanterana izay fifidianana filoham-pirenena izay. Tontosandroany ny fifidianana filoham-pirenena ny Syria. Toerana maromaro ambany fifehezan'ny Bashar al-Assad no anatanterana ny fifidianana, isan'izany ny ao Damasy. Miatrana amin'ireo birao mpifidianana ny mpitandro ny filaminana ary voasava avokoa ireo andajabato. Ny zavatra angatahako amin'ny olona hovidiako dia ny amerenana indray ny fandriam-pahalemana sy ny filaminana eto Syria.
Zava-dehibe ho an'ny vahoaka siriana ity fividianana ity mba hametrahana famarinana toeran'ny firenena sy androany ireo mpikaramanady izay tonga eto hoy ireo izay nandray anjara tamin'ny fividianana. Telo ny kandidata amin'n'ity fividianana ao siry ity ary ao anatiny mazava ho azy Bashar al-Assad izay efa mpitondra nandritra ny 70 taona saika hita amin'ny toerana rehetra ny sariny ireo mpombazy rahateo efa mifalisady amin'izay mety ho fahalaniany. Saika nandao ny toeram-ponenany avokoa ny mponina tamin'ireo faritra sasantsasany noho ny tahotry ny korotana ny taovaratry siry ohatra dia tsy nisy nyfidy ny olona. Fitaky io fifidianana io sady tsy manara-dalàna fa mitehana amin'ny vahoaka siriana izao fifidianana anaty korotana izao ka aleonay tsy mifidy. 20 mahery ireo nametraka antota taratasy ilatsahana amin'izao fifidianana izao saingy nolavy ny voamery misana fifidianana any an-toerana izany. Ireo mpifanandrina anankiroa amin'ny Bashar al-Assad dia tsy dia fatabahoaka loatra ny Syria. Ireo mpanohitra ihany koa etsy andaniny dia nilaza fa tetika ady anaronana ny didijadon'ny Bashar al-Assad ny nanekena ireo kandida roa ireo. Afaka fotoana fohy dia ho avy araka amintsika eto i Godliba izay hitondra ny vahiny ny Sœur Baolia ireto ihany koa ny miandrantsika aoriany tokambaritra. Ahoana ny hevitsika momba ny fepetra tokony ho raisina amin'ny ady amin'ny fanondranana ny Bois de Rose, io no fanontaniana ho ianao. Ny portrait entina amintsika kosa dia ny momba ny Clotilde, ny roborobo teo amin'ny fivarotana trondro fumé. Ny Cœur Uni na hetsika fampiaraham-peo na Malagasy 500 mahery tany ivelany no hitanao anatin'ny diary. Ary ny insolite iresahana ity tovavy iray ity izay nisy nametraka solona anarana hoe ny vehivavy raha tsy tarehy indrindra eran-tany. Olona iray kosa no hita faty tetsy amin'ny ranon'ny kiopa, io no anisany ho resahana ao anatin'ny tranga ho hitanao ao anatin'ny tapany faharoa.